Patricia. Ho velomin'i Fary sy Maiza. Miaraka amin'i Anita, Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djian. Fizarana faharoa. Ohatry e! Nga papa tsy nandeha niasa? Ahoana akia? Mandrosoa e! Nga papa tsy salama sa? Ohatry ny vizaka izany foana anaka. Ahoana? Misy hitadiavan-dry anà nga? Non ka, gaga be fotsiny aho hoe mbola ato foana papa. Amin'io mbola mifonofono be. Tsy en forme izany ianao io? Sao misy olana kosa ary e! Afaka mihaino anao nge za e! Tsisy olana akia. Ohatran'ny reradreraka fotsiny aho ahy e. Tsy misy olana nefa maninona papa lasa miverina misotro indray? Tsy misy afa-tsy tsika mianaka ange sisa e! Raha misy azo ifampizarana dia teneno re a! Hitako sahiran-tsaina be mantsy ianao. Very fanahy mbola vilona akia. Manao embouteillage ato ny problème-ko. Ny ao mbola tsy sitrana, ny hafa efa misisika hiditra sady. Tsy mbola nahitam-bokany koa hatreto ny fikarohana ny tsy mataho-tody nahavita nanaisotra ny ain'ireny. Atao ahoana e? Tena henjana e. Miloloha lanitra tsy maintsy lena. Mandihy tany tsy maintsy solafaka hoy ny fitenenana. Mila mitraka tsika, mila mijoro ihany koa ianao fa lehilahy. Hmm, miady ihany akia saingy tsy manaiky ange ny saiko ry koloina e. Tena reraka loatra aho e. Misetrasetra amiko loatra ny fiainana ry koloina. Isika olombelona ry papa dia samy natao hizaka ny anjara kapoaka mangidiny ah. Tsy natao hampifezaka anefa izany. Ataovy an-tsaina foana hoe tsy maintsy atrehana izao. An, mahatanja-tsaina be ndry izany ka. Fa ahoana no ataon-dry e? Mivavaka? Ie, mivavaka. Tena ilaina be mivavaka. Dia nisy olona nanampy be anà koa. Izany ve? Iza izany olona nanampy an-dry izany ka? An? Mm, olona tsy lavitra ka. Bebe re a! Ie, be dia be ny torohevitra atorony ahy. Tena sambatra be aho manana azy. Mitovy amin'ny ataon'i maman ahy ny ataony. Tsy mahatsiaro loatra ny fahabangan'i maman aho eo anilany. Hay, ohatry fa bebe iza anefa izany resahan-dry izany ry Koloina a? Bebe miasa ato amintsika io re a! Ndry ve adala e? Mpanampy hatrany no anankinana ny fo. Nareo mi-considerer azy an'izany. Za kosa aloha an, amiko io solon-drenibeako. Eny e, solon'i maman moa izany. Io ny fitarainako, io no mba mpihaino ahy. Nareo variana amin'ny toakanareo sy ny asanareo. Ndraiky ah, tena masiaka loatra kosa izany tenin-dry izany e. Dia atakalonao azy izany ny reny niteraka anao ry Koloina a? Ah, kosa e. Izany ko. Izany no tiako lazaina. Tsy misy mahasolo ny toeran'ny reny niteraka izany fa izy aza moa no efa nodimandry iny ka afaka ny handoa-danitra ve tsika? Hum, ataoko hoe adala ndry ka ho tezitra. Mpiasa tsy misy ilana azy ery ny hivakiana loha be ohatr'izany e. Papa! Inona e? Mbola manontany tena aho mandrak'androany. Inona loatra no nataon'io ramatoa io dia ataonareo tahaka an'ireny izy? Tena hoe anaovanareo toetra tsy zaka ilay olona. Marina mafy e! Nataoko ihany ny tsy hiteny. Aa, tena mbola tanora fanahy ndry ka mora voafitaky ny endrika ivelany ry Koloina a! Shii! Nen'i papa kosa efa zavatra hafa mihitsy. Ah, tena zany mihitsy ka! Olona tena nahavita be tamintsika anie bebe e! Nihosina tanteraka izy tamin'ny maman narary ireny. Heverinao raha olon-kafa tsy herinandro dia niala izy? Karama io ko! Mpitady asa koa nge be dia be zao ry Koloina e! Be dia be e! Tsy nampoiziko ianao ry papa hoe hanana toe-tsaina mpanambany olona be ohatran'izany aho. Tsy ho voavalinao raha ny soa vitan'io ramatoa io taminao. Ein! Nga zany nasakana ny fahafatesan'i Rendrika? Nasakana? Andray kosa! Valio ahy e! Nga moa izy Andriamanitra ka nilaza fa mikarakara tsara an'i maman izy dia tsy hisy loza hanjo antsika mihitsy? Hum, tena mandreraka be zany, adaboy ihany zany resaka izany ka! Lasa ohatran'ny tsika mianaka indray ny hifamaly eto. Hum, tsy haharesy dohika anao mihitsy aho raha momba an'io ramatoa tsy fahatapeviana io ka. Hum. Ok, izao ary e. Hum. Sao misy zavatra ilain'i papa ary ohatra dia alaiko, na sakafo mba tian'i papa hohanina dia karakaraiko. Hum, ein, ronono akia no tiako hosotroina. Fa tsy asiana siramamy an. Dia mba omeo ahy aty io telefaonina io. Hiantso an-drahalahy fa tena tsy hiakatra aho angamba ka, tena henjana ity. Ay, tsy antsoina dokotera anefa? Ah, aoka izao aloha ka. Mifampiantso eo ihany raha hoe sanatria taraiky ako. Ok ary e, izay ary aloha e. Hanao an'ilay ronono izany za vetivety aloha. Ee, dia indry ihany ny manatitra azy aty na sy heno a. Tsy ilaiko ampitondraina an'ilay vorontsiloza be io. Henondreo izany e? Shii, inona koa ary izany? Aa, izay fotsiny. Tsy haiko io na asiany rora na asiany sirako. Hein. Ampanateriko any taty eo izany ary e. Izaho mantsy any dia any. Mbola manana fotoana amin'andro izaho io. Eh, ok ary e. Bonne journée ndry. Mirary soa papa a! Ohatray, inona ny itonatonanan'ilay ramatoa be aty ka a? Nahoana no tsy mandondona fa tonga dia miditra zebra be fotsiny e? Hita mihitsy itony hoe saovazy avy any an'ala sy. Mifona tompoko ô. Ah, vavy antitra tsisy ilana azy. Tena hoe sans façon. Manahoana moa izany raha niboridana tato aho ka, an? Ahoana? Hifona nare ah. Inona izany ny itonatonana tena ato e? Maninona ny tena hoa raha mba mandondona e, an? Azafady re tompoko ô. Tonga hanatitra an'ireto lambanao ireto fotsiny aho sady te hanontany hoe efa manahoana ny fahasalamanao anaka? Efa ela ihany mantsy izay tsy nivoahanao ny efitrao izay. Anaka, anaka. Aa, apetrao ireny a, dia lasa ianao mandeha any. Ahoanao inona moa izay mahazo ahy? Aleha, ouf! Eny re tompoko ô, miala tsiny ary e. Tena olona sy manirikiry izany raolona. Ohatray, toa mikohaka be ramose, sao dia misy azoko hanampiana anao e? A? Mandehana hoa, mandehana ianao, mandehana e. Eny ary e. Mba taiza foana moa izany ianao ity ry Franck? Iray volana angarangidiny ve rangaha tsy hita tableau mihitsy. Hanomboka indray le mila vaniny tsy lera. Sambany mba mihaona ve rangaha dia efa lagera be sahady. Ka ianao kosa tsy mivaky loha ny amiko mihitsy ko. Tsy miantso tsy maninona. Antsoina nefa maty foana ny telephone. Sa efa nahita chérie hafa tany? Fa tsy reveko mihitsy koa le refrain anareo a! Ny bandy hoa aza anaovana sermon mihitsy rehefa aty. Efa eto aho zao dia ataovy ze atao rehetra aloha mazava a! Eshh! Ianao angaha moa mitady haratsy efa banky rovitra avy any amin'izay alehanao any? Tena hoe lehilahy materialiste tso. Zay kôzinao zay kosa aloha tonga dia marina mihitsy e! Sipa kely bobaka be reo koa iza niaritra aminao efa ramatoa be io? Tsy re anefa tena hoe ny vatany fotsiny no eto fa ny fanahiny tsy hay hoe lasa aiza. Ry Franck a! Nivadika ho tsangambato vetivety teo koa ve ty nareo e? Leo tena koa miaranga amin'ny marina. Ary aleo aloha mody tambatambazana ka. Ohatran'ny hanahirana izy izany. Francky! Mba maheno ahy ihany ve ianao io sa dia. A a! Efa hoe henoko tsara hoa ianao chérie a! Ianao aza dia diso minainaina be e! Minainaina ahoana koa? Tena lasa ohatran'ny tsy tamana mihitsy ange ilay kôfy boy e! Chut! Rehefa eto aho dia araraoty. Tena azafady akia malala fa mbola nisy kandra tampoka saika hataona izay dia nefa ambanivohitra be dia tsy nisy réseau mihitsy ilay nalehanay. Rehefa avy eo nefa ilay izy tsy raikitra ndraiky, izay ange ilay vilenina e! Nenao ve moa tsy zany foana, zany foana. Ato koa anie ka lasa manahirana be e. Fa ahoana? Odilon ohatry ny marary dia lasa tsy mivoaka firy. Indraindray koa ary izy tsy mahavita miasa mihitsy. Mivary lafo sisa ny ataony. Fa inona moa izany ny idiran'ny fiarahantsika amin'izany ry kala a? Io eny le olo-tian'i Madame Seheno. Tena misy zavatra tsy matiko lolo amin'ity zazalahy ity a! Inoko marina fa izy Seheno no namaky an'ilay coffre fort sy namono nahafaty an'i Madame Domony iny a! Saingy hoe tsy ananako porofo mazava fotsiny. Aleo arahana maso tsara ihany fa hafahafa a! Vola be teo iny koa ve dia lany sahady ry Franck a! Nareo kosa tendan-kanina be e! Sady amin'izay tsy mba misy zavatra voatsangana akory na dia singa biriky iray aza tena hoe tsisy. Zay indray ki ianao chérie a! Efa hoe ny vola ange hoa ka ohatran'ny rano e sady lolo ny vola. Aleo aza aloha i Odilon miakatra miasa foana vao mihetsika indray e! Manahirana be tsinona. Oay aketo anie vao loza e tonga dia tapa-tenda. Humm! Zay ary hoa! Tena hoe tsy lahy sy tsy vavy tafaraka ireto! Misy zavatra tetehino atao indray izany fa iandrasany an'i Odilon tsy eo fotsiny an! Hatrizay ve rangahy tsisy kisy amin'izany ko zao ve e oay ah oay hoy ah hoy. Ka hiandry ho tratra zany vao ho tonga saina an! Salamo mitapy. Mety hanao retour goavana zay atsy ho atsy a! Ny bandy mantsy zao tena efa korofotra be. Aa kosa e! Ny teo kosa ary ve mbola tsy maina akory ny fery dia hiverina sahady nareo? Tena hoe mpanararaopaty izany raolona a! Tsy manenina izany io rangaha, ianao no miferotraina be amin'ny tsy anao tiako. Le vata feno firavaka an'le madama maty iny ange mbola tsy azo e! Loza marina! Maty aho marina mafy! Voadonako le kifafa! Odry! Hay mbola kiala dokotra be ty any e! Fa inona moa izany ny ataon'ity eo? Mamafa trano aho tompoko. Hita fa mihaino resaka toniko mody adala eo. Tsy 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 izany tompoko fa. Zenona koa ary ty mandany andro mifamaly amin'ny olona tsisy dikany ohatran'io e. Asaivo maka tsaky any io aloha dia eto aty le whisky ao sotroko. Mifona re tompoko ô. Mitady ahy mihitsy ity a! Lasa hijereo nofon-kena ao aho dia endaso. Rapidapidy ity manao azy. Ie, eny tompoko. Tena andao rangahy hiditra any amin'ny chambre anao a. Ohatran'ny tsy poince eto ivelany eto fa ohatran'ny be paparazzi be maka amiko. Ty rafotsy be ty ihany anie ny lava sofina io e. Lasa amin'izay ty mandeha any. Ataovy matsiro tsara io tsaky io a! Sao dia doran'ny teo indray. Eny re a! Dia tonga rangahy dia asaivo ateriny any ambony e. Ary vonoy koa iny fahatsigaranao iny rehefa miakatra tao an-tranoko ato ka. Ohatra e, azafady e. Ok akia chérie a. Aleo rangahy hidina any ifotony amin'izay raha sy heno a. Ohatran'ny tsy hanano raha mihitsy iny mantsy. Fa mety a dia tsy atao kobony fotsiny ilay izy. Mila manapoaka gros lot faraparany aloha ny bandy vao miala tanteraka aminao raha tsy heno a. Avy eo dia mandeha any amin'ny faritany any. Ohatran'ny efa voalavo maty koa mantsy ireto ka manomboka hitsoahan'ny parasy. Avy eo any za dia efa ampiomana ny soldat rangaha. Tongavanay masiaka any no mety amin'ireo. Apoakako daholo izay azo tsapain-tanana ao. Alany firy amin'ny haremena Odilon eo moa e! Ry semy mihitsy rangaha no miferotra aina amin'ny tsy an'azy akory e! Mama sosy rovitra be tsy. Tena tsy afera intsony iny, tsy clé intsony iny e. Ary toa lalaovin'i papa fotsiny hoa ilay sakafo e! Misy tsy mety angaha ny nikarakarana azy? Hum, tsy izany re ry zanako a! Ohatran'ny, hum, ohatran'ny malaindaina fotsiny akia. Sao dia mba ho fahanako kosa ary. Hum, aza manao izay mahamenatra eo re ry Koloina a! Ka efa mba manao ahoana tokoa aloha ny fahasalaman'i lahy amin'izao e? Hum, efa mba azoazo akia. Rehefa tena reraka be aho dia reko ohatran'ny misy manindrona be izany ato amin'ny tratrako ato. Dia avy eo ohatran'ny mivaly any amin'ny lamosiko any izany ange e! Fa inona hono no tena mahazo anao hozy ny dokotera? Angaha io mety mandeha dokotera izany e? Be saina be mandreraka tsy. Io manao dokotera tena io foana. Nahoana kosa ary papa manao an'izany a? Aleo anie misoroka toy izay mitsabo e! Ka za ange hoa tsy dia maninona e! Miezaka tsy manao reraka be fotsiny aho dia milamina io e! Hum! Hitanao amin'izany ny hamafisan-dohany? Tsy mety hoa izany! Miaraka isika mianaka rahampitso. Tsy maintsy mandeha dokotera faran'izay haingana ianao. Ndry koa izany! Manaiky adalainy taty eo fotsiny ndry ko. Efa zay lazaiko an-dry izay hoe tsy manao vizaka aho dia milamina fotsiny io tsisy ahiana. Aza dia manao ohatran'ny zazakely re Rodilon a. Kita fa zany e. Jerena ity ianao mihena andro aman'alina sady hatratra ohatran'ny taratasy fotsy. Hum. Hanomboka indray nareo fa manao be filaza. Marina izany. Marina kosa izany ry papa a. Ho aiza ny tany alehako raha sanatria misy mahazo anao eo? Efa namoy an'i maman ve aho dia mbola an! Tsy te hieritreritra an'izany akory aho. Izany indrindra anie hoa e! Aza entina hamokon-doha be hoa ilay fiainana. Mba jereo ihany io zanakao io. Vao teo no tsy afa-bela tamin'ny fitsaboana an'i Tomono. Ianao indray anefa ity dia mitady hamoa-tsampona indray ko. Tsy maintsy mandeha dokotera tsika ry papa a! Tsy maintsy! Baiko izany fa tsy fiangaviana. Raha tsy izany dia ny dokotera no asaiko mijery anao eo. Humm, ndry koky izany sy. Ohatran'ireny zazakely ireny rangaha ny fiheveranareo ny olona ko. Tsy zazakely ka, saingy manao comportement ana zazakely. Tsy haiko hoe matahotra tsindrona koa ve nareo sa maninona? Sanatria kosa ve ry papa? Marenina teo koa nareo ka. Manadroadro. Itondray soldat any ry koloina raha mbola tsy mety mandeha. Tonga dia batao dia eto zebra any. Ss! Aa tena tsy rariny kosa izany ss! Zay papa a! Mandeha dokotera tsika. Faran'izay haingana mihitsy, izay a! Eny e, ho hita eo ihany izany ka. Hum, andeha hiakatra hatory aloha ka. Tafandria mandry nareo dia aa, tena mba verifio tsara ny trano ry Koloina. Tandremo sao dia misy adino a! Za koa akia ndeha hiakatra amin'izay ry Koloina a! Ndry ity mbola variana mi-connecte be foana io a! Ok, bonne nuit taty a! Bonne nuit akia ndry a! Inona koa ary izany mahazo ahy izany? Ohatran'ny hoe misy zavatra manindrimandry ahy izany. Tsy mety mahita tory mihitsy koa anie aho e. Tena matahotra be aho. Tsy haiko hoe misy inona loatra ary. Efa hisasaka ihany ny alina mbola midiridiry be ny masoko. Ny orana ao ivelany koa moa tsy mety mitsahatra. Ary toa ohatran'ny misy zavatra mikasokasoka anie any ivelany any izany e. Nefa ny alika toa tsy mivovoa. Arovy re izay Tompo ô. Tena hafahafa izao ka. Aleo dondomina moramora koloina dia hiafina fa ho henjana ity. Koloina! Koloina! Bebe! Koloina! Fa misy inona? Ary maninona koa no tsy mety mirehitra ity jiro ity? Mety notapahan-dry zareo hatrany ivelany angamba. Han? Zareo iza? Ela be izany fa andao haingana isika sy ianao hitady fihefenana. Haingana! Dia ahoana izany papa sy taty? Bebe a! Matahotra aho. Aa! Andao fotsiny aloha fa efa tafiditra ato an-trano ange ry zareo izany e! Za ve manofy sa? Aa! Tena misy mamoha anie izany varavarambe izany e! Iza anefa mbola hiditra eto amin'ity alina efa hisasaka? Humm! Tena efa tafiditra izany olona izany. Asa hitako marina ka le Franck-ndoza iny no nanondrana. Izy ihany mantsy no manana double an'io lakile io. Sa ve le ramatoa be iny indray mivezivezy amin'ny andro alina ao e? Ao daholo ve lisany e? Tonga dia tomy ze entana mora entina nefa misy valeur. Ok ra zokiny a, hoentinay izany e. Ary aleo rangaha tafihana zebra ato amin'izay le vata feno firavaka iny fa ela loatra izany a. Lanitra o, iza koa le nandaka varavarana teo? Iza io e? An? Zao zoky e! Aza manao fihetsika mahery fa miarina moramora dia midaboha amin'ny tany, efa aza miteny mafy. Ny tananareo eo ambony loha, hainganaingana hoa! Fa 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 mona Tsy mila be question ty e! Sokafy dia ataovy fotsiny izay asaiko ataon'lah dia ampy izay. Haingana hoa! Haingana! Tsy misy andany andro amin'ny lazany eto. Vonona ry zalahy. Aleo ve moramora hoa! Aza vonoina hoa! Moramora! Omeko daholo izay zavatra tadiavo lisa fa aza vonoina re izay e! Raha azoko tsara ange izany dia rehetra any namaky ny trano tamin'iny e! Oay lehibe e! Ary diso foana le code marina. Tena mety efa novainy ngamba fa za koa vendrana ko. Sokafy malaky ty coffre ty razoky e, rapide rapide elah hoa, rapide. Ay, eny tompoko kay, kay, ao e, ao fa omeko re, aa, aza darohana intsony aho. Aleo rangahy sokafana any na dia efa zara fa misy aza ny vola ato a. Tsy misy adalaina anao zany eto zoky e, maika zay a. Avoahy daholo koa ze zavatra sarobidy rehetra ao. Haingana rangahy fa ela be e. Eny hoa. Haingana. Oay lety, aiza zany nahazo babo? Ndreo. Très bien, très bien. Zao mihitsy ry zany zao ny fanaovana azy e. Ndreo. Le razoky teo ambony compte tonga dia mifatorako sao miantsoantso mpiraka na izany. Fa le rafotsy be sy le zanany vavy zao no ohatran'ny tsy kobo hoe aiza. Mila tadiavina malaky fa sao mamoron-tsampona eo ka blem. Franky, tena izy io. Tsy vanona sady mpamadika. Tsy misy iasan'ny saina ny amiko akory. Ary manafosafo be an'i tarehako ange ity bandy iray ity izany e. Ka le saosy bainina fa ataovy ze tian'lah atao aminy ah. Fa ngahy moa taovako sa volovoloko fa ataovy rapida fotsiny sao taraiky-tsika ah. Dray, tena lehilahy tsy vanona tsy misy ilavana azy. Tsy vanona ianao ry Franck, tsy vanona. Dia vitanao ve ny hamela ahy mivirapirindra eto tsy mataho-tody ireto? Aiza zany? Tsy tsy koloina avy eo. Koloina. Eh, tetry papa. Efa manahoana izao ianao? Ah, fa aiza tsika izany anaka a? Aiza? Mm, ety amin'ny hopitaly tsika izao. Ah, hopitaly? Ie, tsy tadidin'i papa ve? Inona ry koloina? Sa ah, loza ity marina. Ny trano vaky, ny entana rehetra very. Fa fa tsy naninona ianao? Tsy nataon'ireo niniana ianao a? Hono a? Tonia aloha ry papa a! Ka tsy natao niniana avy eo a? Tsy nataon'ireo inona fa aza matahotra ianao. Hay. Ie. Tsara fefena ny saizy bebe dia mba tsy hitan-dry zareo mandra-pahatonga ny polisy. Hay, mbola nahavita niantso polisy ianao? Dia tena tsy naninona avy eo an zanako e an! Ary i Bebe vonona nahoana ka? Tsy naninona koa izy ka! Fa taty no. Naninona taty an? Ny fandrimbonan'ireo jiolahy naolana hono izy dia mbola tsaboina any hatramin'izao. Henjana izany marina. Eny e! Rehefa mbola velona eny aloha tsika mianakavy dia izay ny zava-dehibe kirikoloina. Fa raha ny fananana aloha izany dia tena hoe fongana tanteraka mihitsy. Humm, aza malahelo amin'izany ry papa fa harena izany ange ho azo foana e. Fa ny tena tsy azoko ange ry koloina dia hoe. Dia hoe? Ahoana sy tamin'ny fomba ahoana moa izany no nahatafidiran'ireo olon-dratsy tao an-trano kanefa dia efa nisoloana daholo ange ny hidim-baravarana taorianan'ilay vaky trano farany iny e. Humm, dia tsy hay intsony re ry papa a. Misy tsy mazava anaka. Izay ilay hoe ny ratsy kely lalana. Fa raha ny fandinihako azy aloha dia ilay namaky ny tranontsika tamin'iny ihany ireny nanao tampody fohy ireny e. Izany hoe ireny ihany ange izany ilay namono ny reninao e. Mazava ho azy. Tsy hamelantsika ireny ry papa raha tsy azo a. Tsy maintsy nanao erreur ireny ary izay no tsy maintsy hahatratrarana azy. Fa papa ô. Ahoana izay zanako? Fa maninona kay ianao no nanafina tamiko? Otry, fa nanafina inona ry koloina tsy azoko? Maninona no nafeninao tamiko fa efa retim-po lalim-pako io mahazo anao io? Hay ve nolazain'ny dokotera anao an? Ie, tsy nisy nafeniny ahy. Nolazainy koa fa ny fanoloana ny fonao ihany hono no mety ho vahaolana satria efa najanonao ny traitement izay tokony nanasitrana ny aretim-ponao. Ah, mifona an-kirikoloana. Tena very fanantenana loatra hatramin'ny namoizantsika ny reninao e. Tena hoe tsisy dikany tamiko intsony ny fiainako re. Raha ny marina dia efa, eny e, efa ela tokoa no narary fo. Anomalie hatramin'ny fahakeliko no nahatonga an'ilay izy akia. Andray, fa ny fisiako izany tsy nisy dikany tamin'ny fiainanao akory e. Tia tena loatra ianao ry papa, tia tena loatra ianao. Efa fantatro fa tsy maintsy hanaraka an-dreninareo tsy ho ela intsony aho e. Dia izay sisa no nataoko finoanako fa tena reraky ny miady aho ry zanako a. Tena reraka aho e. Mifona aho e, mifona aminao aho fa tena marina ny voalazanao io, tena tia tena araka ny teninao aho. Mifona e. Dia aiza izany no alehako? Aiza? Maman nandao ahy, ianao koa mbola handao ahy. Izay ange ity ry zanako ka miaraka aminao foana iny amin'izay alehanao e, na dia hoe tsy hitanao mivantana aza e. Ianao nofo sy rano ilaiko ry papa, maman aza efa tsy fidiny. Mifona akia ry zanako a, mifona. Ao, avia zanako, avia ho fihiniko izany zanako izany a. Avia, avia ny zanako. Tsy te hamoy anao izany aho ry papa. Oui. Allô? Franck, ahoana moa izao ataonao izao? Iza koa izany e? Ianao miantso indray no miketoketoka be. Hay lasa tsy hainao intsony hatramin'ny feoko? Sa hodianao tsy hay? Amin'io ataonao liste noire ny numéro-ako. Mitady raharaha angaha ianao? Hay ve ilay akohovavy maneno be ity indray e? Inona ny anao e? Aza mifanrebireby ry anona a! Hay sa zany? Tena sa? Inona e? Mitetiky ny hanao inona ity ianao? Sao mba tsy rariny kosa izao ry Franck a! Azonao izay ilainao tamiko dia ivadihanao aho izany? Bon, efa hainao izy izay ka! Tsy haiko izay hataonao! Haha! Tsy mena mivadika raha ianao, lehilahy tsy vanona! Izaho no nirahanao nanao ny tsy fanaoko rehetra nefa avy eo avadihanao? Tsy ataoko vitavita mora ireny ry Franck a! Namono biby tsy nahafaty ianao ka hifoteran'ny rambony, hitanao kely fa polisy no hitsena anao. Izany ô! Ataovy ry anona rasa a! Ze fika anao plaisir-ko. Dia efa miomàna koa izany hidoboka amin'ny famonoan'olona e! Sady amin'izay izao bavinao izao ihany no sahanao ny vonoana. Mangina kely ity vava e! Jombilo sady jiolahy tsy misy ilavana azy. Hay, tsy misy ilavana azy kinanariana lamba ry anona a! Raha tsy misy koa ramatoa ty ny mama saosy tsy nisy ny jombilo a! Ramatoa efa ho firy taona io tiako mbola mitetika any hazaka boay kely sady bogosy no be detente otranahy. Iza koa no handany ny fahatanorako amzay anao? Tapitra koa rangah zay e! Zay ataonao any! Torio fa manaraka koa ny bandy e! Zay e! Tena notapahan'ilay biriky lahy iny ilay izy. Izany hoe nivadihany tanteraka aho izany. Dia inona re ny ataoko e? Marina ihany mantsy ny teniny teo hoe miara-midoboka izay raha midoboka izy. Ny ho fahatezeran'izy mianaka amiko ity no tsy laitra. Poa! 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 Koloina, misy inona? Efa ela be nga ianao no tao? Inona koa ary ity taitaitra be ity ry Taty a? Ka ndry kosa anie akia tsy mandondona e! Azafady ary e, maika loatra koa aho. F'inona dia davandriana ahy? Aa, saika hanontany aho hoe ça va ve Taty? Maninona no hendratrendratra be izany ianao hatramin'ny nidirako teo? Ah, tsy misy iniana akia. Milamina daholo. Aza hitako ka naheno resaka ity zaza ity. Izay vao tena loza. Tsy te hieritreritra aho. Manao ahoana hoa ny fahasalaman'i Taty? Hay, salama be ki za ry Koloina. Hay. Ary papanareo manahoana? Ah, izay mihitsy no ilako resaka aminao. Fa misy inona akia? Angaha mbola tsy sitrana foana izy? Izy moa efa ela be iny narary iny fa... Fa misy inona hoa? Ka hilaza inona ary re ity zaza ity e? Misy inona? Aretim-po lalim-paka hono ilay mahazo azy ny dokotera. Efa voaisa ny andro iainany raha toa ka tsy miroso amin'ny fandidiana fo tomady hanoloana ny azy tsika. Any ivelany nefa vao afaka manao an'izany ary sarotra tena sarotra ny ahitana olona compatible amina olona anankiray. Andriakaiky ô! Ny ampelatanana koa manify dia manify, indrindra moa fa ny ampy an'ireny fanafihana indroa misesy ireny. Ry lanitra ô! Inona daholo re izany e? Dia inona akia no tokony hataontsika amin'izany ry Kinoana? Aiza no ahitana vola andehanana any ivelany hanaovana an'izany? Aiza koa no ahitana fo compatible amin'ny azy? Andriamanitra ô! Ka na za koa aza ange very hevitra tanteraka e! Dia sanatria ve ka hiandry fahafatesana fotsiny eto? Loza inona koa re ity e! Maninona anefa raha ilazana aloha ny fianakaviana e? Zareo ve dia tsy mba hanampy antsika? Efa natsotsoko daholo izay olom-pantatra mety hanampy rehetra fa Vao avy nangataka tolo-tana tao amin'ny Facebook koa izaho io. Asa izay ho vokany izao. Ny fotoana anefa mandeha ihany. Ny fanafody tsy maintsy vidiana. Tena reraka ny lohako ry taty a! Andre kaiky, andre neniko. Inona re ny atao manoloana an'izao e? Tena marary tampoka teo koa ny lohako ankizy tolona. Aleo aloha taty haka saina tsara mihitsy handinihako an'izany. Valakitra very hevitra tanteraka aho. Ok ary e. Za koa haka sasatra kely. Nody aloha fa boda be koa ny lohako. Ndana aloha maka aina mihitsy. Samy mandinika izay ataontsika dia hita eo. Izay mahasoa akia ataon'Andriamanitra. Ok ary e. Zay taty a. Koloina, koloina. Ahoana ry papa? Somary, somary reny kely ange za. Ohatra tsy dia mahazo aina zany e. Ndraso ary e. Ao, ao. Zay, mety ve zay? E, mety akia. Ohatrany tady ho reraka manaraka ny vatako nge zany saiko zany akia ry Kolony e. Io indray papa le mora kivy. Ka marina izany ka. Tsy maintsy mahita vahaolana ho ahy tsika. Sitran'i papa izay ihany ny atao an-doha. Ny andro fahagagana izany ko. Rehefa nandinika lalina aho, Mhm. raha tena hikiry sy tsy hanaiky ndry amin'ny fitsaboana ahy dia Dia ahoana ry papa? Alefaso le le tranontsika eny Ankadindramamy a. Tsy mahita vahaolana ankoatr'izay aho. Mampalahelo ahy loatra ndry. Ny fianakaviana koa tsy omeko tsiny. Fa tena manao ry zareo. Aleo izay no ataontsika e. Papa, tena tonga hatramin'izany mihitsy ve? Ka za ange efa miteny an-dry hoe aleo aho aho hody e. Ndry tsy manaiky. Tsika nefa mijanona aty midika vola mivoaka foana ange izany e. Kely an-tanana efa ho ritrako. Izay koa angamba no tsy mahasalama an'i papa mihitsy. Fenoinareo olana ny sainareo. Ka tsy afaky ny nikipy aho manoloana an'izao e. Ah, izay no mety e. Alefaso akia ilay trano iny a. Anangontsika handehanana any ivelany sy mandra-pahita an'ilay donneur. Hum, tsy mitady donneur izany. Izaho no hanome anao. Zanako, ny ray aman-dreny ange no tokony hahafoy ny ainy ho an-janany fa tsy ny mifanohitra amin'izany e. Ah, Esory tao an-tsainao izany zanako a! Any a! Efa anjarako izao ka tsy maintsy zakaiko e! Ka tsy hitako intsony anie ry papa e! Za anie tsy mahafoy anao e! Eny oa! Tsapako loatra izany anaka! Kanefa hozy ianao izay hoe tsy afaky ny handoa-danitra isika manoloana an'izao zava-miseho izao fa miandrandra ny famindram-pon'ilay eo ambony. Papa a! Dia sanatria ve ho afoko koa ianao e? Oh, ka re izay ry zanako a! Harary eo koa nge ny hiafaranao e! Dia izay izay no izy ry bebe a! Vaky ny lohanay. Tsy hitako intsony izay atao e! Henjana izany marina. Izao le efa nahiako anie e! Hum? Efa nahianao ahoana moa? Aa, ty papa anareo manafina aretina ity re anaka a! Dia mila manao transplantation mihitsy izany hozy ny dokotera vao ho possible ho avotra ve ny ainy? Ie, raha mahita vola tsika andefasana azy any andafy dia mbola misy koa hoe raha mahita donneur compatible. Henjana ity marina. Kolono ô. Ahoana ry bebe? Ahoana izay? Miady saina mafy ny zanako e. Reraka ihany ary bebe a. Very hevitra tanteraka ny an'i papa. Zao anaka a, misy vahaolana ho anao ty. Mahafantatr'olona afaka hanampy anareo. Resa-bola io a. Omano ny taratasy rehetra, tsy ho ela nareo dia handeha. Tsy ho ela dia tsy azoko. Ze lazaiko anao teo izay re anaka a! Omano ze taratasy ilaina rehetra amin'ny handefasana an'i papa anao any ivelany e! Ny resa-bola efa misy olona hiantoka azy ihany. Na ny fo afindra ao aminy aza efa misy olona vonona hanome azy koa any e! Olona iza izany ry bebe? Ary taiza no nahitanao an'izany vetivety teo? Efa ela aho anaka nieritreritra fa tsy vao androany ah. Olona tena tia sy tsy mahafoy anareo mianaka io olona io an, ka na ho afoiny hatramin'ny ainy aza dia ataony izany hahatsara ny fiainanareo zanany. Na ho afoiny hatramin'ny ainy aza? Ie. Mba iza ary izany olona izany? Bebe koa be ankamatatra a! Alamino tsara daholo fotsiny ny entana sy ny fandaharam-potoana e! Tokony tsy miandry andro intsony anie tsika e! Dia bebe koa ve izany hanaraka anay? Tsy afaka ny hanaraka anareo aho anaka fa mifankahita eo foana tsika e! Tsy maintsy lasa any Inde fotsiny nareo dia izay! Izay no ataovy ao an-tsaina e! Enga anie ry bebe hoy izay ilay fahagagana nandrandrainay sy papa. Efa milamina tsara daholo ary ve aloha ny entanareo rehetra e? Eo aloha mba ampio hi-verifier azy ry taty a! Sao misy adino mantsy, za hi-verifier an'ireto taratasy isan-karazany ireto. Ilaina ihany kay ilay vorondolo be iny ko! Reraka be aho manenjika an'ilay asa aman-draharaha a! Ianareo koa, lokanga tsy atao ny maha be voatavo e! Eo izy hanaovanareo toetra tsy zaka, rehefa tsy eo izy vao manetsetra eo. Ary aiza tokoa moa izany izy amin'izao? Ohatran'ny tsy heno intsony. Lasa nikarakara ny taratasin'ity dianay ity izy ko. Fa mba taiza ary hoa izany no nahitany an'izany sery izany e? Tsika koa moa dia matoky anjambany ery nefa tsena olona mampiesona fotsiny iny. Inona koa ky ny hain'izay mpanampy an-trano? Aza manao an'izany taty fa l'habit ne fait pas le moine hozy papa zay a! Ary manomboka azoko ilay tiany ambara. Hoe? Raha ny nahitana azy indray dia toa hoe mpanao asa soa mihitsy ilay olona. Irony fikambanana mpanao asa soa irony hono no namehy an'ilay fanampiana. Dia ilay donneur indray anonyme. Izany hoe tsy nitonona anarana. Anonyme? Ie. Efa ao aza ange ilay billet d'avion andehananay sy papa rahampitso e! Mba henjana indray izany marina. Tena hoe fitahian'Andriamanitra. Mavesatra be koa rangaha ireto entana ireto ka. Sady mandreraka be an'ny saiko koa ilay hoe handeha bus. Dia lasa rodana be ohatran'izao tokoa moa izany ny fiainanay. Izany rehetra izany anefa dia vokatry ny hadalako daholo. Azo lazaina hoe nandrora ny tsy lany ihany aho niray tsikombakomba sy namadika ny anadahiko tamin'ilay adala be iny. Izao tena sady tsy gauche no tsy droite. Hitory azy matahotra ny higadra. Tsy hitory anefa dia hararirary fo eto fotsiny. Izay voa tokoa manodidina hozy ny fitenenana. Ary ny masoko ve mandroroa? Andraso tsara hoe e! Tena izy io. Ilay Franck-ndoza io anaty Citroën kely io. Hum! Hay dia efa nahazo fiara? Sady amin'izay dia misy sipa kely mifandamindamoro aminy mihitsy io. Andraso hanaovako azy. Franck, ahoana moa izao? Ary mivoaha tao ry kala maivakitsaka kely ity ramafy a! Mivoaha tena hoa! Oadray le ty e! F'inona koa no ty ataon'ity ry seno a? Aleo tena mandeha any. Lasa mandeha any tena, za no titulaire. Za no tokony hipetraka eo fa tsy tena. Aleo osta! Le ty e! Mba mipetraha tsara ry body seno a! Efa lany henatra koa ve tena io Tsy a? misy iraraiko an'izany ry anona. Inona no mbola mampidipiditra tena eo ihany? Inona? Aleo aho! Io re olona! Io e! Io re olona mpangalabadin'olona! Loza ity marina Io! Sarah! Io e! Mba laloha ity mandeha! Lasa mandeha any maivakitsaka Ao fa kely atroko anie rehefa avy eo. Aleo aloha tsaboina ny crise de quarantaine ity ramatoa ity e! Iny re olona! Mba sipaka amin'izao ihany tena nefa mpangalabadin'olona! Amin'io miseho manja nefa taoko fafa kely! Mba mahaiza miaina moa ry Seheno a! Taperiko aty amasom-bahoaka ity ny ainao dia efa mikozy aho zay a! Tsy misy matahotra an'izany koa eo. Amin'izay koa hitapoko hitam-pirenena eto hoe mpamono olona biby fisaina ny tena. Hein! Aza mba mifanala baraka kely mihitsy ry Bodiseno a! Tena hoe ianao mamo indray izany no miantso polisy? Hifamotika hatramin'ny farany koa tsika e! A! Jereo tony fiarany. Ha! Tony moa izany izao dia mba vola tamin'inona nazahoana an'itony? Volan'ny anadahiko daholo! Mafy tena ka! Tena mafy Tena aleo tena! be anao rangahy mibandy e! Fa sao dia heverinao fa tsy mba miketrika ary izao bandy izao an! Fa inona mihitsy no tena tadiaviko eny ity e! Eo izany dia tsy misy mifankatahotaho hatrizany e! Mipoteha anao ny fiainanay mianakavy! Izao toa ohatry ny ianao indray no miseho milay eraky ny tanàna! Averiko indray ity hoe tsy misy ataoko vita mora izao! Dia miketrika ny hanao inona anefa anie an! Tena vehivavy mitapy ity! Izao an! Na tsika miara Inona? midoboka, Dia maninona? na tsika milamina dia miverina amin'ny laoniny ny zavatra rehetra! Mazava? Efa mikozy ange hoa e, ny raviny any hoa ny fohana fa ny voany sy ny fakany ariana e! Ny alika ry anona no miverina amin'ny alohany a! Sady mofo kely be efa niviravirain'i lerony io koa ve poko inona tsony a! Andray izany mba vavanao ry Franck! Raha azoko anie izany dia tsy nisy fitiavana kely akory tao aminao tao e! Voilà les mots! Ary mandehana koa nama mandehana e! Manimba revy fotsiny ity. Maika hanenjika an'le joba kely teo iny ny bandy. Zany tena mandeha any e! Tena manamavana tanteraka mihitsy anie ianao izany Franck e! Ok ary. Tsarovy tsara an! Tsy toy izao ianao raha tsy za. Tsy homana ianao taloha raha tsy za. Tsy niakanjo milay ianao raha tsy za. Dia maninona? Ankehitriny mba milamindamina kely dia hoe ramatoa be sy ny sisa. Tsy ohatran'izao ianao raha tsy za Franck a! Tsy asiako blem rangaha zany a! Samia miaina amin'ny reviny tsika, ze fikanao any dia reveko foana. Za mbola tanora kely ty ve dia hanimba ny avenir-ko am'ze anao? Calme e! Tsy ho ela dia hanimba avenir anay tamin'ny mora ry anona. Mifankahita tsara tsika moko. Tena diso miana-kendry loatra ianao. Odoy e! Dia miara-mihinana gagazo any tsika ramamany a! Ary lasa amin'izay mandeha any fa efa voaterinao ange ny tianao tenenina e! Zoro ny lalana! Hum! Mbola mandroaka ihany koa? Ok ary! Andeha aho, saingy tsy ny tadidio! Anao ny aleha fa anah kosa ny retour. Eny hoa, efa hoe tsy ahoako izany, reraka eo fotsiny ianao! Dray! Ary za karatoka mafy be otran'izany rangaha ny varavaran'le vam an'le bandy e! Tsy taxi be nge io e! Ramatoa maniritsiritsy. Raha misangy loza ianao ka hahita, mila vitaina ny momba an'iny sao dia mamotsy amplanty. Amin'izay tampina tsara koa ny vava miantsanantsana iny. Ary aleo aloha angaha antsoina ny solidarité dia ampihinanina kely mihitsy iny ramatoa be mianakendry iny e. Mitady ianao dia hahita revina bandy boto, boto sady sefona jiolahy. Life mbola milay be zao ve rangaha dia tena ho potehana amin'izay ianao efa rabôfy be any e. Ato amin'ity hevitra ity hozy ilay dokotera teo misy an'ilay donneur anonyme raha te hahita azy aho. Mba iza loatra ary izany olona izany? Teratany malagasy sa vahiny? Dia inona nanosika azy hanao an'izao? Hum, aleo rangahy sokafana amin'izay ny varavarana. Oay! Bebe! Ianao tokoa ve io? Efa ianao ka nakaty e! Dia naninona no tsy niaraka taminay? Za tokoa ity anaka a! Hanavotra ny papanao no nandehanako aty. Tsy maintsy manainga mialoha fotsiny aho nandaminana ny zava-drehetra e! Hay ve e! Ianao irery nga no ato? Dia aiza izany ilay olona hoe nanome an'ilay fo atao amin'i papa? Ny foko no omeko azy ry Koloina a! Efa nanao ny test de compatibilité rehetra fony tsika tany Madagasikara ka hita tamin'izany fa compatible tsara izay mianaka e! Niezaka nitady donneur compatible ihany ry zareo nefa tsy nisy mandrak'ankehitriny ka tsy maintsy ny ahy no afindra ao aminy re anako ô! Bebe a! Ianao anie efa ho 60 taona e! Eny e! Papa 40, dia mbola ho mety ve izany? Tsy ny aza ve mety kokoa satria izaho mbola tanora? Tsia anaka, aleo ny ahy no omena azy. Nareo mbola aiza ny lalana ho lalovanareo? Efa nanao examen rehetra aho ary nahita fa mbola salama tsara ny foko na dia efa 60 taona aza aho e! Ka noho izany dia azo tanterahana tsara ilay transplantation cardiaque. Andriamanitro ô, inona re ity reko e? Ny an'ny rainao koa efa tarazo ilay aretina ka ny fanoloana ny fony ihany hono ny vahaolana satria efa mihombo loatra ny aretiny. Aretim-po koa mantsy ny nahafaty an'ny raibenao e! Izany ve ry bebe? Ie. Fa taiza no nahalalanao ny raibeko avy any amin'ny papa kanefa na zaza avy keliny aza tsy mbola nahita azy akory? E! Ka mbola tsy teraka akory ianao dia efa maty izy anako ô! Sady efa 60 taona latsaka koa nge ary koloina e! Tsy mahagaga raha fantatro ny raibenao. Bebe a! Ahoana anaka? Tena tsy hitako izay ho lazaina. Dia tsy maintsy hamory ny iray amin'ireo olona tena mamono foko ve izany androany sanatria? Tena miangatra loatra lahy ny fiainana ka. Aza mitomany anaka. Tsy niterena aho akory hanao an'izao fa vokatra ny foko manontolo anie izao e! Tena vokatry ny fon'i Bebe ve izany? Eny anaka. Nahoana kay ianao no manana fo volamena be ohatr'izany? Inona dia efa reny aza ny nataon'i papanao? Dia aiza koa nahitanao vola hanefana an'izany famindrana fo izany? Lona. Inona no antony hanaovanao an'izao rehetra izao e? Mbola mila anao anie ilay zanakao lahy tokana notantarainao an'ahy e. Ka noho io zanako lahy tokana io indrindra anaka no anaovako an'izao ah. Hum? Tsy azoko mihitsy ange izany ry bebe e. Ho azonao miandalana eny ihany re izany anako. Fa zaho an. Hoe ahoana? Ity misy taratasy. Aza sokafana ity raha tsy tafaverina soamatsara an'i Madagasikara nareo mianaka. Efa salama tsara ny rainao amin'izay fotoana izay raha toa ka tontosa amin'ny antsakany sy andavany ny famindrana ny fo. Ah, dia tena torotoro foatra an'izany tokoa ve ny fiarahan'ity tantara ity ry bebe? Tsy afaka hoe fihiniko eo an-tratrako ve ianao sy papa? Ao fihino aho anaka. Mbola tia anie aho e. Malahelo loatra anao ary bebe a. Mamiko loatra ianao. Mamiko koa ianao zanako a. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao a. Dia ny manolotra ny ainy hamonjy an'ny sakaizany. Ka ataoko izao noho ny fitiavako anareo zanako. Raha ny vatana mangatsiakako indray a. Dia aza atao misy mampanahy anao fa efa misy mpikarakara. Mahavaky fo loatra izany teninao izany ry bebe a. Tsy te hiala eto anilanao mihitsy aho. Efa afaka minitra vitsy anie ny fanodinana anaka e. Bebe a, bebe oa. Ok izay e. Eh, vita ihany iny ny fandidiana an'i papa. Ranomaso tsy vita nenay sy bebe teo am-panaovam-beloma. Bebe, tena hoe tsy nahaposiko hoe iny olona iny ve nahavita an'izao rehetra izao ho anay. Ilay taratasy ihany sisa no navelany. Aza sokafana hoy izy raha tsy efa tonga any Madagasikara nareo. Oay, taitra papa marina. Papa? Ny zanako. Fa aiza tsika izany, hein? Aty amin'ny hopitaly iray aty Inde tsika izao e. Vao avy natao opération fo ianao. Ay moa. Faly be aho fa salama ihany ianao. Andraso aloha hiantsoako dokotera vetivety an. Nety tsara ny transplantation hozy ny dokotera teo. Ay. Ee, tsy nanao régime vatanao hatreto. Afaka andro vitsivitsy hono sisa dia efa afaka mody any an-tanindrazana isika. Deraina akia izany ny Tompo a. Iza moa no nanam-po hoe mbola ho avotra ohatr'izao ity raindry efa kikisan'ny aretina sy ny fanafody ity e. Hono ary Koloina? Dia fantatr'i ndry koa ve izany le olona nikarakara ny fandehanantsika taty sy le nanome fo ahy a? Ie, fantatro. Ary ohatry ny misento be ry tony e! An, tena mangano any mihitsy ange izany masonao izany kolony e! An? Ouais, azafady aloha ry papa fa misy miantso aho. Sady numéro avy any Madagasikara anie izany e! Ay, ndao ary e! Oui, iza indrindra tompoko? Izany ve? Zava-doza izany! Ny olana tompoko dia mbola manao fitsaboana aty ivelany izay io. Andraso hampandre ny fianakaviana hafa aloha e. Eny ary tompoko, mankasitraka indrindra. Eny ary ô, ndao ary. Dia mbola mamerina ny fisaorana hatrany. Koloina fa misy inona? Ohatry ny taitra be nge ndry teo e a! Dia ahoana re izany e? Ho teneniko amin'i papa ve? Fa toa tsy miteny ho an-dry a! Fa misy inona? Manome toky ahy ve nefa papa fa tsy ho safotra? Hum, inona koa ary ity lazain-dry ry Koloina a? Izao ary e. Tratran'ny accident taty Seheno dia any amin'ny hopitaly izy amin'izao, miady mafy amin'ny fahafatesana. Tra, tratran'ny accident ahoana koa kia a? Toa hoe voadonan'ny fiara hono izy dia avy eo ilay chauffeur lasa nandositra. Hum. Dia izay numéro nantsoiny farany tao no tonga dia nantsoiny tany amin'ny hopitaly. Izany ve? Grave be izany. Dia inona izany no tokony ho atao amin'izany ry Koloina a? Ka io ange mahavalaketraka be ahy eto e. Tsy tiako korotanina amin'izany mantsy ny lohanao. Aa, zao Koloina a. Lazao amin-dry tonton sy ny sisa aloha e. Aa, ilazao ry tonton sy ny sisa aloha e. Ry zareo aloha no asaiko mamonjy azy eny. Tsika mianaka indray atao izay hiverenana any faran'izay haingana indrindra ry Koloina a. Ee, ka izay koa no lazaiko an-dry zareo teo hoe ny havany any Mada no omena an-dry zareo. Izay mihitsy ka. Aa, izay akia atao ry Koloina. Taty, bonjour. Efa nanao izay fara herinay izay hahatongavana aty. Manahoana ianao izany? Tonga soa Koloina. Ianao mihitsy izao no andrasako. Ary aiza papa anareo? Lama tsara ny tany. Lama ka. Mbola vizako ny voyage izy dia nalefako nody aloha. Izany tsy rika faran'izay haingana. Problème ny resaka vola sy ny taratasy. Mifona e, taraiky izay vao tonga. Tsy misy tsiny akia. Soa aza ianao fa nahatratra ihany. Efa kely dia kely ny aiko. An? Tsy ho ela intsony aho dia handeha ry Koloina. Hum, aza miantso fahafatesana ohatran'izany hoa ianao. Tsy tiako maizina mihitsy. Efa eto izay. Tsaboina aloha ianao. Miala nenina no atao izao. Tsy solution ilay mora kivy. Koloina, aza tapahana intsony ny teniko. Be dia be ny zavatra tokony ho fantatrao alohan'ny hahafatesako. Tsy maintsy teneniko izao satria tiako ho andry am-piadanana aho. Andriamanitra ô! Nahoana loatra e? Tsy maintsy izay mianakavy foana ve ny cible? Tsia, aza manome tsiny an'Andriamanitra ianao. Faly ny nataoko izao. Mendrika ahy ny ho faty any ambany rangolahy. Manina hoe e? Aa! Hipetraka mihitsy aho aloha ka. Hilasy inona indray ary taty ity? Sempotra sahady aho izany. Izaho akia. Mba reno kely aloha. Mba afaka miresaka tsara tsika amin'izay. Sady mba omeo rano kely aloha fa tena maina be izany tendako izany. Ah, eo ary e. Ah, zay. Ampio ondana iray kia. Ohatran'ny tsy dia mety tsara. Ao ary e. Izao ve tsy avy loatra? Mety ka. Mety izao. Dia ampio kely aloha ilay rano. Ndraso ary e. Hum, ity ny ranonao. Izaho ety am-piandohana dia manao fifonana aminao aho. Hum? Iangaviako ianao hampita an'izao fifonako izao any amin'ny rainao. Tsy azoko. Mifona ny amin'inona? Aza tapahana aloha ny teniko e. Oay, azafady taty a. Izaho, izaho daholo ny rangory fototry ny afo tamin'ireny zavatra nisy rehetra ireny. Niaraka tamin'i Franck olon-tiako. An? Fa inona no nataonareo sy Franck? Bandy tia vola be Franck. Tany am-piandohana tena nifankatia be izay. Lasa nitatra anefa ny saiko hatramin'ny niarahako taminy. Za amin'io na tonga saina aza hoe vola fotsiny tadiaviny amiko dia toa tsy afa-manoatra satria tia azy loatra aho. Nangata-bola tany amin'ny papanao foana aho. Lazaiko hoe ianarako, ivarotako, ahodiko sy ny sisa. Tsy ampy izany dia makamaka entana tao an-trano izay dia amidinay. Betsaka ny entana efa lafonay tao. Andray! Avy eo ny mpanampy no voatorotoroka amin'ny zavatra tsy nataony akory. Na olona tsy nianatra aza ve manao hala-botry ohatr'izany? Tena hoe mpamosavy malemy ka ny ato an-trano ihany no aripaka. Aza latsahana akia. Samba loatra ary koloina dia tohizako. Mbola sahiko namaky ny trano. No namoizana an-drenao. Taty, vesahanao ve? Anadanao anie papa e! Soabavinao maman, vesahanareo ve? Mamela akia. Samba loatra. Nandrora ny tsy lany. Ilay fanafihana farany teo iny. Iny no tsy niombonanay. Franck sy ny namany nanao an'iny. Iny no niteraka ny fifamaliana teo aminay roa. Saiko fa tena nanaiky fa vola fotsiny niarahany tamiko ary tsy nisy vidiny ho azy akory ny fisiako. Nanaovako menace izy dia izao dia izao niafara tamin'ny fifofoana ny aiko izao. Naniraka olona hamono ahy. Mbola tsy maty aho tamin'izay fa naratra fotsiny. Ny ampitso naniraka olona indray izy hanidona tamin'ny fiara. Dia izaho hita indray izao sisa niafara. Ianao efa sitrapo e. Eny e, tsapako ny hatezeranao, ny alahelonao. Jereniko raha tsy mamokona totohondry mihitsy ianao. Diso aho, tena diso aho. Mbola tsy tapitra. Rehefa naposako ny marina dia aleo teneniko hatramin'ny farany. Izao tsy hita ny ora farany hitafantsika. Fa mbola misy hafa. Mbola tsy ampy izany rehetra izany, ha? Izaho no namono ny reninao. Izaho no nanempotra ny reninao tamin'ny ondana ka namono nahafaty azy. Saika tratran-dramatoa Vony izay tamin'izay. Nasaiko nitaroa Franck izy tamin'izay dia tsy nahatsiaro tena intsony. Tsy fanina ianao e! Inona koa ary ny serantseraninareo eny am-baravarankely eny e? Ilay ramatoa be iny ange ka ao an-tokotany ao e! Tsy ity coffre ity aloha ny atao izay hampivoahana azy fa eo no mandreraka. Ka ianao rangaha mahakobo ny code-ny io ka za indray ve no aminao no asainao hanokatra azy e? Soa tokoa aloha fa tsy tsikaritr'i Odilon hoe nasiako caméra miafina madinika kely manandrify an'ity coffre ity e! Amin'izay ahitako azy mampiditra an'ilay code-ny. Ary ataovy malakilaky sao misy mahita eo ihany ka. Inona koa ary ity mikoroparopaka be ity? Oay lety e! Zay kosa fa mivoko. Oay zany vola e! Ao e ry seno! Ie marina! Ary mitelina be kosa ity coffre ity zany. Ao rangaha raofiko haingana dia tadiavo koa ny misy an'ilay boatina firavaka nolazainao. Oay! Inona koa ary ity mihorakoraka ity? Aa, taitra be fotsiny aho hoe hay mivandravandra be manara-maso antsika kay kala taizan'aretina ity. Ssss! Aa, io koa rangaha no hahabe problème antsika ato a! Ataovy amin'ny fanaovana azy any amin'izay tsy hanelingelina antsika intsony. Miseho mafy aina loatra mantsy. Izao mihitsy akia chérie, asepo ho faty any, ataovy izay hasepotra azy. Oay! Voadona ny marina ilay vera fisotroany fanafody dia vaky miparasaka amin'ny tany. Ary ohatran'ny misy olona manatona ange izany e! Angaha tsy nidianao io varavarana io e? Tsy tsaroako na nidiako na tsia a! Tena mba tsy mailo koa nareo izany. Aleo jereo kaingana izany olona izany dia mandehana ianao aloha miafina any ambadika any. Andriamanitro ô! Manaova fihetsika hafahafa eo ange fa tonga dia ny fatinao no raisinao e! Ramatoa be mitonantonana! Mifona re tompoko ô! Ao midira ato amin'ny dosy ato ity! Ary aleo velesina avy ato aoriana dia zay! Kay! Taperiko eto koa ny ianao raha zany. Ny zavatra rehetra afaka leferiko. Herim-po fitady ny vola fanary. Saingy raha ny ain'ny reniko kosa, koloina, koloina aza ny mandoto tanana fanona aina. Fa tsy ho ela te gadona ny ora ho tiako any amin'ny mandrakizay. Aza manota amin'izany ianao. Raha izany hatezerako izany tena taperiko izao dia izao ihany ny ainao. Sao farany misy telefaonina-ko any amin'ny docteur Fidèle nandre tanana. Alaivo io telefaonina io. Be dia be ny porofo ilainao ao. Hitadiavana sy hanaovana izay hampitoboka an'i Franky. Mety lasa nitsoaka izy. Aza manaiky raha tsy mibaby ny herin'ny mpanao ratsy. Ramatoa tsy vanona. Matesa any koa e! Izao ny olona ka mody tsy fidiny. Vehivavy matin-karena. Zay, zay. Fofonana papanao. Ndra, raha izany ve no henony tsy ho tapaka eo koa ny lalan-drany? Endrika anao marina izao nahazo anao izao. Ary aina ity. Andraso ihany dokotera aloha. Dokotera! Dokotera! Efa nanary aina. izay kala tsy manjary iny. Ny an-dry nky tapitra hatreo ny eny fa ny anay kosa mitohy foana ny live sy ny revy ah. Ny aty mandroba indray mandeha fotsiny dia efa mahazo vola be fa tsy mety hatramin'izay karama isam-bolana izany. Ka raha tsy voaozona amin'ny bandiko. Eny e, na za koa aza moa ity voaozona ihany satria tsy mety mionona amin'izay azo fa dia tsy maintsy mandeha mandroba foana. Voasokatra ve ilay varavarana teo ry bainina? Eny oa, dia manao maritsika e! Oay lity e! Ary inona izany maneno izany toa alarme? Ah, aleo asiana fandosirana. Loza marina! Tena mpirary eto manenjika ireto sady mitifitra varanaka. Tsy haiko izany e! Tsy misy manaiky ho azo resahana izany eto fa tonga dia aleoko miala e! Izany ary tantara! Aleo mifampitifitra eto. Oay ety e! Tena voatifitra ny tongotro marina. Loza ity! Tsy afaka mitsoaka intsony. Dia tamin'ny farany rangahy mibandy e! Tsy ampaveran'ny hafanatrehana moa ity. Misy manantonantona eo tonga dia laniako aminy ny balan'ity basy ity e! Ay! Ay! Kalety e! Voako ny lamosiko. Maty ahy e! Mbola mafy be ve le eny e? Afa-baraka fa tsy malaitry papa. Tsy olana io fa mandeha. Ny sakafo nokarakarain-janako ange ity e. Dia na ratsy aza dia ankafizina foana ve? Aiza kosa e. Tsy maninona izany e. Raha za ary nanao an'io izao mety mbola pire noho iny ny zava-nitranga teo ka. Odry, ary inona no mahavariana an-janako ao amin'ny Facebook eo ka? Hum, angatsiaka ange io sakafonao io ry zanako e. Hum, jereo papa ange ity publication ity e. Hum. Jereo. Jiolahy rain-dahy nifankarohana hatry ny ela no lavon'ny bala mpitandro ny filaminana tao anaty fifanenjehana sy fifampitifirana omaly sabotsy alina tany Vatomandry. Hum. Tsara hoe e! Oay! Marina mafy tsy Franck ty! Jeren'i papa ange le tatouage eo amin'ny sandry tanany e! Ao tokoa e! Io? Ee, tena izy io, miaraka amin'ny bandy rola hafa. Hum! Tena jiolahy raindahiny marina. Tena ny omby mpangalatra ange sy eny no nampiditra an'ity tao an-trano e! Mendrika azy ny nahazo azy ry papa a! Mafy ange ireny nahazo antsika tamina fitsony ireny e! Avelao izy ho any ry zanako a! Fa hono tokoa ary Koloina a! Hoe ahoana izay ry papa? Mba fantatrao tokoa ve hoa le tsara sitrapo nikarakara ny fandefasana ahy tany andafy sy le hoe nanome fo ahy ka? Mba tiako ho hita loatra izany olona izany na dia hoe hanolotra teny fisaorana azy fotsiny aza e! Fantatro dia fantatro tokoa ry papa a. Hay. Tena nafoy be ho antsika tokoa io olona io. Nafoiny hatramin'ny ainy mihitsy ary. Dry. Na, nafoiny hatramin'ny ainy ahoana ry Koloina? Iray amin'ireo fianakaviantsika avy amin'i Maman ve izany sa iza ka? Tsy ireo ka. Fa iza e? Ry zareo aza ohatran'ny efa niala ilan'izany daholo ko. Ny sasany aza moa efa nilaza hoe tsy avotra intsony papa fa razandry efa mionona. Ohatry. Fa iza indray izao no niteny an'izany ka an? Hum, aza mitady aretim-po sy aretin'andoha amin'izany intsony re a! Avotra soamatsara aloha ianao izao dia izay no zava-dehibe. Eny e, fa dia iza hoa ilay olona mantsy an-dry ka an? Olona fantatrao tsara izy e. Izany ve? Tsy afaka miresaka mivantana amintsika intsony izy fa taratasy no navelany. Tsy azoko, taratasy? Ein, dia aiza izany taratasy izany ka? Mbola ao anaty valiziko ao fa avoakako rehefa avy eo e. Hay fa nga dia tsy afaka avoakanao izao dia izao ka. Humm, aleo aloha hilamina tsara mihitsy ny entako ry papa ka. Eny ary ko, miandry izany ny papa fa gasiko. Fa Orkolona a, mba aiza tokoa moa izany ramatoa Ravony e? Dia taiza izy izany nandritra an'ireny fotoana naharariako ireny? Dia aiza koa izy izany amintsika miteny izao? Teo foana izy ka. Teo? Ie, nanampy antsika teo foana koa izy. Fa amin'izao kosa. Lasa nody izy e? Ie, lasa nody any amin'ny ray. Inona koa ary ity miteniteny foana ity ry Koloina? Nga hono papa lasa malahelo azy indray ka? Aa, nga moa re manontany dia hoe malahelo kosa akia? Hay! Izaho indray ry papa tena malahelo azy aho. Malahelo azy mafy aho. Azontsika averina miasa ato ange izy raha hoe izay no mahafaly an-janako e. An? Tsy possible intsony izany ry papa. Ohatry. Ah, ho any an'efitro aho aloha fa miala tsiny e. Zay papa. Ary ahoana aloha ity sakafonao tsy lany ity e? Ndry. Ndry. Tena mifankahazo am-po amin'ilay renibeany ilay zaza. Fa mba lasa aiza tokoa ary ilay ramatoa iny e? Ohatry ny hafahafa mantsy ilay fomba firesak'i Koloina teo ko. Papa? An? Ahoana akia izay zanako? Ity ilay taratasy nolazaiko anao. Hay ilay hoe napetrak'ilay olona nanampy antsika? Ie. Ah, ka makà toerana eto akaikiko ary e. Ie, andraso ary sokafako e. Andraso e. Hum, alefaso ary e. Ho an'i Koloina zafikeliko tsy foko sy Odilon zanako tiako. Matoa mamaky ity taratasy ity nareo dia efa tsy isan'ny velona intsony aho izay. Efa voafindra ao amin'i Odilon ny foko. Inoako sy antenaiko koa fa efa tsara ny fahasalaman'i Odilon amin'izao. Ah, fa iza no nanoratra an'ity taratasy ity ry Koloina dia ohatry ny hafahafa ange izany lazainy ato izany e! Humm, milamina aloha papa e! Aleo tohizako, ho fantatrao miandalana eo ihany izany. Tiako ho fantatrao ry Odilon fa Efa hatry ny ela nitadiavako anao. Ampoka ankehitriny ny fahasambarako rehefa hitako ianao. Eny na dia tsy ilay fihaonana feno fifaliana nofinofisiko aza no nitranga, satria novolena fankahalana fatratra tao anatinao. Tsy manome tsiny anao aho nefa satria. Tsy hoe nety daholo ny fanapahan-kevitra rehetra noraisiko manoloana ny sedram-piainana nolalovantsika, ka noho izany dia mamerina ny fonako aminao aho. Aza arahana alahelo intsony fa mahantra anie ity reninao e! Na nananako aza mantsy ny vola sy ny harena dia hafa ihany izany teo anilan-janany izany. Tsy azoko mihitsy anie izany ry papa e! Ah, toy, tohizo foana aloha ny, ny famakiana koloina, tohizo. Noho izany antony rehetra izany no nanapahako hevitra hanomezako ny foko ho anao. Onitry ny lasa sy ho fanantenana vaovao ho anao. Tiako loatra ianao ry Odilon a! Tiako nareo mianaka. Hoy ilay reny vonona hamoy ny ainy ho an'ny sombiny ainy. Ravony ary soa reninao. Fa ahoana izao ry papa a? Reninao ahoana moa bebe vony? Papa hoa, toa ilaozanao mitomany fotsiny. Dia nahafoy ny ainy ho any tokoa izany mama, indrisy. Nanamafy fo loatra ahy. Nanao an-dolompo loatra tamin'ny fiainako aho ka tsy nananako fiadanam-po. Efa nataoko tsinontsinona ianao, nanaovako teny marary, latsaiko. Niaretanao daholo izany. Papa a! Raha azoko tsara ange dia tena reninao izany bebe e! Eh. Tena renibeako ihany koa. Ary efa fantatrao hatrany am-boalohany izany. Izay no tena marina ry zanako. Efa fantatro hoe ilay reniko nankahalaiko hatramin'izay ny niditra nanao mpanampy tao amintsika iny. Satria tsy vao voalohany tamin'iny izy no nila resaka tamiko. Saingy nolaviko sy nataoko rokalika foana e. Andray kosa ry papa, mafy fo tokoa ianao ka. Hitako moa ny nandà mafy ny tsy hampidirana azy hiasa tato ianao hatramin'ny voalohany. He, izany no tena marina. Nefa nanenina koloina, nanenina mafy aho e. Andriamanitro ô, bebe. Tena hoe niaritra mafy. Malahelo mafy azy aho izany. Vao mainka malahelo mafy noho ny teo aloha aza. Mifona anaka, mifona nanaisotra ny fitiavan-drenibe anao taminao. Tena loatra ianao ry papa. Tsy mieritreritra afa-tsy ny tenanao. Efa hoe mifona ho aza aho. Dry, ary iza kosa no mandondona izany? Dia ahoana no nahatafidirany tao an-tokotany? Ndraso hoe jereko. Ay. Ry lanitra ô, to, to i... Za tokoa ity anaka a! Ahoana no maha possible an'izao? Eh, mama, fa, fa maninona aty koa mama ka? Aleo aloha haka toerana fa reraka aho anaka a! Mandrosoa ry bebe e! Mety ho gaga angamba nareo mahita ahy manatrika anareo ohatran'izao indray e! Oh, aiza ny hafaliako mahita anao e! Tena hoe tsy omby tratra. Za koa anie tena faly mahita anareo zanako a! Fa ahoana tokoa aloha ny fandehany fa tsy azoko mihitsy e! Tena tena hoe tsy azoko e! Eny tokoa! Izaho ary fa henoy tsara e! Isika nifanao veloma farany tokoa ny hoe ora farany hifankahitantsika. Saingy hafa mihitsy ny fitondran'Andriamanitra ry izy mianaka a! Ny fihevitro hoy izy tsy mba fihevitr'olombelona. Fa inona no tena nitranga ry bebe a? Eny tokoa. Efa hoe hiroso tamin'ny fandidiana ahy no nilaza tampoka ny dokotera fa nisy faux compatible tamin'i Odilon tonga tao amin'ny hopitaly. Dia najanona indray ilay fandidiana saika natao tamiko re ry izy mianaka ô! Hay ve ka izany no izy e! Hafa tokoa ny fitantanan'Andriamanitra a! Faly aho rehefa mbola velona aina ianao ry mama. Efa saika izay mianaka irery ange sisa e! Sy heno vao nalevina tamin'ny herinandro izy e! Aa! Fa nisy inona anaka? Hum! Resaka lava be re a! Eh, izay mihitsy. Ny tokony ho tantarainao anà izao dia ity fangalam-perinareo mianaka ity. Eny ary e! Hum! Izao no izy ry Koloina a! Hum! Aleo tantaraiko anao hatramin'ny voalohany mihitsy dia amin'izay azonao tsara a! Mianadahy ny zanakay sy ilay vadiko. Hum! Tsy dia nankasitrahan'ny ray aman-drenin'io vadiko io loatra moa ny fiarahanay, noho za avy amin'ny fianakaviana sahirana angamba. Nandeha ny andro sy ny volana dia dia eo amin'ny faha-14 taonan'i Odilon nefa dia nisedra olana be izahay. Narary mafy ilay vadiko anaka, aretim-po vokatry ny anomalie nisy tao aminy hatramin'ny nahaterahany nahazo azy. Eh, nitarika azy tamin'ny fahafatesana moa izany. Ndry an, dia tohizo ry bebe a! Ie, vao mainka nirongatra tamiko ny fahatezeran'ny havam-badiko. Amin-dry zareo mantsy a, za izany no namosavy an'ilay vadiko. Ady be mihitsy nandritra ny fandevenana azy satria tsy navelan-dry zareo nanatrika ny fandevenana ambadika akory aza fa za fotsiny nanao di-doha. Izany ve? Voatery nifindra monina teo mihitsy aza izay telomianaka tao aorianan'izay satria leo ny fanenjehan'ny mpiara-monina aho tsinona e! Nolazain'ny olona ho mpamosavy mantsy aho noho ny teny fankahalana naelin'ireo havam-badiko e! Humm! Izay vao manomboka azoko satria efa nisy fotoana papa nitantara an'izany. Efa aleo izy hitantara ry Koloina. Ny version an'i papa no efa renao fa tsy ny azoko aho. Tohizako e. Eny ary e. Niady mafy aho tamin'ny famelomana azy dahy. Roa tao aorianan'izay anefa izany no nihaonako tamin'i Etienne. Nilaza ho tia ahy Etienne ary vonona ny hampiakatra ahy ho vadiny. Somary nisalasala ihany aho tany am-piandohana saingy nanaiky ihany avy eo. Izy rahateo moa manan-katao ihany. Nivady izay. Mba niaina kely aloha izay telo mianaka teo. Tena tia ahy tokoa i Etienne. Diso tiany loatra aza ka saro-piaro fatratra tamiko izy. Masiaka dia masiaka ihany koa e! Tsy avelany hifandray taman'olona mihitsy izay. Rehefa nandeha nefa ny fotoana dia niova izy. Nanao toetra indray kely izy tamin'ireo zanako. Andry. Nikapohany tsy nananany hatra moa ilay zanako vavy kely tamin'izay ka. Nanaraka hatramin'ny ainy e. re fa mikatona fotsiny io ry anaka isany ô! Mama, ay, ay manjaitra mama ato. Manisy bokotra an'ireto lobaka ao ireto aho anaka. Manamboatra ze mbola azo amboarina ihany e! Mama, tena misaotra anao Nisa. Zao lehibe zao aho vao tena mahatsapa an'izany fitiavan-dreny izany. Tsapako e! Tena tsapako ny halehiben'ny fitiavanao ahy ry mama. Eh, raha mbola azon'ny tanako atao an, hanehoako anao hoe tena tiako nareo mianaka dia ataoko avokoa e! Tsapako tena tsapako ry mama. Eo ny fandavan-tenanao sy rehetra niretanao hatramin'izay e! Very fotoana be dia be aho. Marina ny tenin'i Koloina hoe diso mafy fo loatra aho e. Aleo izany ho any anaka a. Tsy misy tsy miady hono izay tofoa mpamosavy e. Eny e, marina aloha izany ry mama. Amin'izao fetin'ny reny voalohany iarahantsika mankalaza izao bebe dia misy fanomezana mamy be tianay omena anao a. Ee, arahabaina dia mitombo fahasalamana e. Hifanatitra aminay zanaka aman-jafy e. Antray. Misaotra anaka a! Afaka sokafako izao ve ity? Ie, sokafy e! Antray re anako ô! Oay e! Toa le sarintsika telo mianaka mifameno ity. Eny ry mama, sarintsika io. Andray. Fotoana sarobidy indrindra teo amin'ny fiainako voalohany an! Nahatafita ny zanako aho. Afaka mirehareha. Ny faharoa sarobidy satria teo anilako ireo olona akaiky ny foko indrindra. Jereo ange ny tsikitsikintsika e! Tsiky feno hasambarana ery. Misaotra ry anaka. Avia ho fihiniko ny zanako isany. Za koa tena misaotra be dia be anao ry mama. Saika adinoko, rahariva hiaraka hivoaka kely tsika telo mianaka. Eny ary e, ie. Efa avelako amin'izay aloha mama e. Sao dia tsy vita eo ireo zaitra be dia be ireo ko. Eny re anaka ô. Cool FM nanolotra ho anao Ny Reny, tantara nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njara Solonalalaina Patricia. Hovelomin'i Fary.